Taranja lomano kosa indray tsy eto Madagasikara izy ity fa any ivelany tany tany Frantsa ny marimarina koa satria dia efa tafiditra ho isan'ny taranja ianarana any ampiaranana izy ity ho an'ny sekoly iray any amin'ny faritry Saint Julien en Genevois dia nitsidika sekoly iray zay mampianatra izay taranja lomano izay ary efa manomboka misy ny fifaninanana na dia mbola atao hoe zaza madinika dimy taona ny miakatra aza dia efa miatrika izay fananana izay misy teratany malagasy maromaro mianatra ao amin'ity sekoly près de la Fontaine Haiti ary manaraka izay taranja lomano izay malagasy roa sasa malagasy roa izay ray aman-dreny malagasy ihany koa moa dia efa miomana sady izy ireo araka ny resaka ny fanaovana taminy fa dia omaniny ho hiaro ny voninahitry Madagasikara any arinany ny zanany eo amin'n'ity taranja lomano ity ndeo arahantsika ny famitinana izay isan'ny taranja ianarana any ampianarana ny lomano ho an'ny sekolim-panjakana eto Frantsa indroa isan-kerinandro no misy ny fampianarana izay taranja lomano izay manomboka eo amin'ny fahadimy taona ny ankizy no mianatra ity taranja lomano ity ho an'ity sekoly iray eto Saint Julien en Genevois ity le près de la Fontaine dia misy zaza malagasy maromaro efa isan'ny tafiditra tsara ao anatin'izay fahaizana ny taranja lomano izay isan'izany Randy Rufin sy Astina Rufin malagasy iray sireny mizaka ny sopirenena frantsay izy ireo izy mbola kely zao dia efa manam-paniriana sady ny ray aman-drenin'izy mianadahy ireto hiary ny voninahitry Madagasikara ny zanany any orinany isam-bolana dia misy hatrany ny fifaninanana karakarain'ny sekoly andrefesana ny fivoarany zava-bitan'ny ankizy tsirairay avy manara-penitra ny dobo filomanosana ary ampy fitaovana rehetra ilaina amin'ny taranja lomano afaka ilomanosana mandava-taona ihany koa ity dobo filomanosana ity.